Izay ny amin'ny lozam-pifamoivozana tetsy amin'ny fidinana tamora iny fa hoentina amintsika manaraka kosa izao ireo vaovao tapatapany izay vao angony mpanao gazetintsika teto amin'ny MTV tamin'ity androany ity. Sambava mpianatra roa ambin'ny folo taona nangereny ny lakilasy vitsivitsy. Tsy fantatra kosa izay nandalo tao an-tsain'ity mpianatra iray vao roa ambin'ny folo taona monja izay mianatra ao amin'ny sekolim-panjakana iray any Analam-potsy Sambava faritra Savany Alakamisy lasa teo fa dia nametrahany maloto ny tsitokotoko telo be izao tamin'ireo kilasy tao amin'n'ilay sekoly. Tratra teo mpanaovana izany izy ka dia niparitaka ny resaka. Tsy nanaiky ireo ray aman-drenin'ny mpianatra raha tsy mamonombo ny fianakavian'ilay zazalahy amerenana ny asin'ilay sekoly. Tsy nanaiky anefa izy ireo ka mbola mifandrirandria ireo zareo ankehitriny. Feno arivo be efa mianaka indray maty. Nampalahelo ny zavanisy tany feno arivo be faritra Bongolava ny herinandro lasa teo. Efa mianaka be izao no indray namony ainy raha natory iny izy ireo ny alina ka tsy ny fohintsony noho ny maraina ny andro. Reny be iray sy ny zavikeliny telo, 5 taona ny voalohany, 10 taona sy 7 taona ny farany. Tsikaritry ny maro mantsy fa tsy fanaon'izy ireo no matory maraina mihoatra ny amin'ny 8 ora ka dia nompitsirina ny varavarana. Vatana mangatsika efatra amin'ny valapatra eo mpandrina no hita. Nataon'ny tompona ndraikitra ny fanadihadiana ka dia fantatra fa entony ny afitsaribaona rehetra ny omaly no nahasempotra azy ireo dia natory tsy ny fo fa avy dia namantana. Manana ravaratra fitsaram-bahoaka koa. Dia efa tsy misy farantsony ny fitsaram-bahoaka, ny mahagaga nefa sokafana foana ny fanadihadiana momba azy ireny fa dia tsy fantatra ny tohiny. Ny mpangalatra rahateo manao nataony ihany, misotro ny aleko matika dia tojo an'izay tadiavina. Tahaka izany ny zavatra nitranga tamin'ny manana ravaratra ny 13 Oktobra lasa teo, tratra ny fokon'olona ny mpangalatra lavalinina efa da tokony tamin'ny efatr'ora maraina nentina taon'ny Brown lapanytanàna kanjo nisy andehan'olona nahaka azy ireo ankeriny. Tao anatin'ny fanjevona nefa votsitra ny mpangalatra telo fa ny iray ny tratra farany ka dia niara ny fitsaram-bahoaka ka tsy navela raha tsy tapitra ny ainy.